dia ny tontolon'ny fampianarana kosa no hitondrantsika ny vaovao manaraka. Nahatratra 2050 ireo niatrika ny fiofanana ny andiany 2020 teo anivon'ny Centre Professionnel des Officiers, na ihany koa ny avantarana anazy dia ny hoe CPO eny Fiadanana eny. Androany moa no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny taom-pianarana vaovao, dia ny taom-pianarana 3/2 4/2. Lalona telo sosa no tanterahan'ireo avy amin'ny Centre Professionnel des Officiers na ny CPO eny Fiadanana androany. Anisan'izany ny fanolorana ny fanalahidy izay fomba efa fanaon'izy ireo ho andreo andehan'ny 2020 izay misy 5/50 mianadahy. Olona efa nahazo galona avokoa ireto fanao amin'ny CPO ireto ka hofanina sehatry ny asa eo amin'ny sampandraharaha rehetra ao amin'ny tafika. Misy 20 ny taranja hiofanany amin'izany ka haharitra 5 volana ny fiofanana. Teo ihany koa no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny taom-pianarana vaovao 3/2 4/2. Ny ireo manamboninahitra nivoaka teo an-daharana zany dia zareo zany manao passation resaka le salle traditionnel, dia misy passation clé zany atao isan-taona isaka ny mpianatra miditra. Ny faharoa kosa dia mikasika ny fanovana. Le fanovana moa raha dika teny tsotra dia bahutage. Bahitage sous une autre forme, bahitage n'olondehibe. Ka alohan'ny idirana ato zany dia tsy maintsy mandalo an'io daholo ny manamboninahitra mpiofana rehetrarehetra, indrindraindrindra ireo nivoaka avy eo an-daharana sy nivoaka avy any ampitan-dranomasina tonga eto, ka andehan'ny roa mifanesy zay di passation de clé, ny passation na boky ny fanovana. Ary ny farany teo moa dia fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny taom-pianarana 2013-2014 eto amin'ny CPO. Nandritra ny lanona izay notanterahan'ireo avy amin'ny CPO dia nisy ny afatra nataon'ny tompony araikitra avy amin'ny sekoly ho andro mpiofana, fa entitra izy ireo mandritra ny fiofanana izay tanterahana mandritra ny 5 volana, ka tamin'izany nahatsapatsahivon'ny mpiofana fa ny taratasim-panjakana no nanendry azy ireo amin'izao fiofanana izao, ka aorian'ny fiofanana dia mandray ny asany avy hatrany.